Na produit reto aloha tsy ahoako produit reto mila an. Ty base ty ka lay. Mbola avy amin'ny faritra nga coton gasy. Reto magnafitra fo. Aiza nareo? Eh masikatsika. Tsy tsy amin'ny carton akagny. Midira nareo amin'ny Midira nareo amin'ny en direct aty misy invité sur efa tsy surprise manko izy io. Aty à Miami aty américaine mitosy. Coucou, ça va? À Miami aty américaine mitosy io eh. Tapitapy indrako. Tap tap chaîne non. Allô? Chaîne de wa. Mahazo bonus de 10 euros hein. Tap tap Efa ataontsika 50 euros amizay. Tokotokony eto. Bonus de 50 euros hein. Miaraka Tongava amin'ny- maro nareo fa mizatra ho resahako aminareo a. Ty masque de ty mampaniry volo sola. Ah. Tonton sola jiaby. Ty foentina amin'ny Misy vehivavy zay a Tamatave aty avy nifamaly aminahy izy teo. Avy nifamaly aminahy izy teo. Ka ambarako amin'ny en direct ato hoe ino raha nampifamaly anay roa fa tsy mazava aminahy mihitsy. Ambarako ampahibemaso eto e. Ho régler-tsika ato problème zany de miboaha ato io vehivavy io ko mafy. Mm. Zaho no mandeha tsara amin'ny lalabe lazainy fa sipan'ny vadiny. Miboaha amin'ny en direct koa ato anao raha mafy. Mm. Mevia maro antsika tia raha io fa misy vaovao a Tamatave eto. Misy vaovao. Fangalabadin'olona Tamatave eto ny ahitanareo. Mm -mm. Tantaraiko en direct, tsy tokony ataoko en direct fa anatsoko mpanao gazety mihitsy. Mm. Tongava maro anareo, tonga arivo nareo dia tantaraiko fa Amboariko bebe irery. ambarako eto agnaranao madame raha jiaby momba anao. Ho tenenintsika eto ny anarany e, fa tongava maro. Miaka lay. Tongava maro nareo fa ho teneniko eto ny anarany. Midira akia nareo tiara point com. Midira nareo. Efa 449 tsika, 1000 tsika zay vao tantarako. Misy anazy le madame zany a. Zaho aiza koa ki za manja eo fa sady za tsy nangalatra ny vadiny akory. Fa de nisakanany lay zaho, sakanany hoe ah masaky raha lay madame zany. Antsika jiaby a Tamatave raha te hanaraka an'io tantara io miboaha nareo. Efa ao nareo tiara point com? Ya ok. Anareo viavy Tamatave jiaby miboaha. Alako le toa an'izany a. Sao de hoe aty an-tanin'olo aty za de ho rebirebenareo azafady. Vao may mampitana ny pizza io. Ah, leo be an'ilay vehivavy teo. Ah, kosa ty zay koa manja foana. Hainareo ve aloha io vehivavy aoriana koa? Le manao orange orange. Ovay t-shirt anao io e. Ovana mavomavo. Ie. Ovana siteny. Tantarako lay e, fa ity kibitseo ity zao dia mihitsana aky fa manjaka. Saika sintominy ilay vehivavy mihitsy ange hono perruque teo e. Kely sisa dia 600 nareo, 1000 vao aboakako tantara ty. Asa vadiny azy io. Marcel Tax. Wow, bonjour. Zany isan'ny mpankafy anao baba. Fa sahirana hono reo ki miandry a. Aloha andrasako le vahoaka majinika ko tantarako anazy. Kely sa de 600, 600 malaky anareo zalahy. Matomboka mitomboka amin'ny F ny anaran'le vehivavy an. Ah, matomboka amin'ny C. Dia miafara amin'ny M. Mba imagine un peu hoe iza ny anaran'izany vehivavy izany. Tsara voly ie. Ato amin'ny coiffure iza moa za iny? Avelimoda Tamatave za io. Matoa idiran-dry Black Nadia raha karaha ty fa hainao eh. Mahay ny dikan'izay. Velmoda ampitan'ny ina moa ke? Ampitan'ny bar conteneur manao rehetra rehetra mety aminao. Efa miamby lay nareo, efa 600 lay eh. Manomboka amin'ny C ny anaran'ny vehivavy io. Miafara amin'ny M. Manomboka amin'ny C eh. Miafara amin'ny M. Ay, hoe raharaha koa ilay fiainana ty e. Ny olona ange tsy raha mangala-badin'olona fa le vadin'olona mihitsy manaraka an'le olona e. Ah, tsy miasa loha fa tantara ah, tribonaly manko tonga dia hoe ampiakarina tribonaly ty. Fiaraha. Ampiakarina tribonaly ty le. Tonga dia atao face à face amaso amaso mihitsy. Ampiakarina tantara manjara-panasoavana. Ia. Sandros any an-trano. Mahay Efa ato nareo hein, kely sao dia 700. Miandry anareo 1000 ka. Mitatasiaka be ato aho, tatatako ato izany vehivavy izany androany. Merci VL mode fa manomboka mampiasa produit nao za de matevina be randrana. Misy an'izany moa ato? Ia, andraso ary fa ampidiriko koa zay resaka zay. Ny tena nandehanako ato zany hitanareo za te hanalava volo. Voloko tsy mety lava mihitsy. De sady te hanalava volo za no tiako matevina be voloko. Coucou Nathan, tsy taraiky mihitsy hono raha tia raha jiaby. Tsy taraiky tia raha jiaby. Nathan mihitsy manko ny ataoko hivazavaza anazy eo rehefa avy eo. Na ny trano fitiaravana eo. Eny ko, efa 650 tsika an. Ao fa ataoko 700 manjary lany megane sasany. Oh zala complet olo jiaby complet koa ny zay ato e. Ao Valérie, io Valérie. Alefaso ny black fa taraiky tiandreo raha tsy manjary. Ho avy e, ho avy. Tantara anazy manko zay. Ahoana akia ny hanombohantsika an'le le tribonalintsika ty? Ela. Aza ataon'le mavo. Non, tsy mampiasa zavatra mavomavo. Ah, tsara be daholo ny produit. Antray. Shafatsy. Kiosy aloha. Indray hono ndry ry kiala mavama. Ikala mpangalabadin'olona zany. Iza io? Olona. Ah. Lino, efa ho avy lay efa fa 700 nareo. Kely sy nareo dia 800. Iza anao bebe ako ndry? D'accord. Izaky mipelipelika Mama. Coucou Rafoza, coucou lay anareo vinantiko e. Za tsisy tia anareo. Atsia. Indray maman, sangisangy foana malava velona. Oh, ay tsara be le volo. Jereo nareo, le tresse-ko ato amin'ny VR Moda. Ny l'homme parisien. Izy igny Marseillais. Marseillais. Juste aty any ty namboariko. Mba alefa manao clip iaho manaraka eny tompoko. Bon kely sa de 700 nareo de ampidiriko le resaka fa tsy vitako e. Tsy te hody tamana lay e. Nahazo fianakaviana vaovao, nahazo namana vaovao. Gana. Mbola zandry Valérie koa zany io? Eh. Non, tsy zandry. Vita raha ny mamana e. Tsy avy Mama. Indana. Ok, merci beaucoup. Vita ny voloko a. Sokafako amizay la guerre. Lasa aloha fotriko ty. Fotriko ty a. Havanareo a. Ambarako anareo amizay hoe iza madame nanakana anahy tamin'ny lalana io sakindreo lay. Ozindreo lay taminah hoe volonao mba ratsy blaky. Volonao mba tsy mety lava. Mba mandalova koa ny anao aminay amity oziny. Ye za tsara tarehy mihitsy ka. Aa. De sandry ve kio any anala baraka anah hoe za tsisy volo tsisy ninonino. Tena tsoriko aminao izy fa tena ratsy eky io volondry tsy mety maniry. Ambarako anareo amizay iza i vehivavy nanakana anah io. Ty crème ty. De mino nareo hoe za hiady? Za tsy miady lehilahy zany. Coucou mes love, coucou mes chéris, zay vao misokatra le débat fa tsisy vadin'olo niady aminah zany e. Fa ato amin'ny Vel Mode aza io an, de nandalo tato satria mi-proposer-n'i madame Valérie hoe volonao tsy mety lava io blaky. Ndeso aminah any ozy izy fa tsy manino ozy izy a, tsy mandoa vola anao fa ampiasao ozy izy produit-ko zay de ho hitanao hoe karakory tsara. Ka hizara zavatra mahasoa sy mahafinaritra. Aoka mba pure manja. Mba pure amle fanaovan-dry anazy. Tata. Ity zany madame coiffante an. I madame coiffante an dia vita amin'ny alalan'ny beurre de cacao, an, huile végétale, cannelle, aloe vera, an, romarin, an, vitamine E. Izy an dia manamboatra ny volo manao chute libre. Avy tao aoriana kodrilory ty a. Tsy hita ange ndry e. Ndraso aloha, ndraso aloha, ndraso aloha, ndraso aloha fa tonga i Tatashika. Za za ngita volo mihitsy ka ohatrin'iny halavan'ny voloko io. Ty le crème coiffante an. Manao réparation ana volo izy ity an. Ho an'ny volo tsy mety maniry mihitsy. Na volo maina coloration an, na volo maina fer an, na maina babyliss an, Na main dark. produit, na main dark. Mba ialaontsika ngita volo io manao kidaridarika io mamono volo io a. Zay ny asan'ity crème coiffante nay ity. Mety anaova, ah, izy ity multifonction an. Mety anaovana bain d'huile, mety hoentina mirandrana izy raha hoe Complet te zany hanalava izy io e. volo an. Complet ty. Ty de ty de ty. Reto telo reto zany miaraka ampiasaina. Ah, ty indray activateur de boucle. Ho an'olona te ho curly na frisé. Ty mi-activer boucle. Ho an'olona maniry ny te ho frisé. Takakio. Sao de lazaina fa tafo tsisy loko fa tena vrai volo. Ohatr'izao zany andrio zany ny lava malaky mihitsy. Mampiasa produit VL Moda. VL. Mirandrana am'le crème coiffante. Ah, za ki aka. Ho anareo zany a, efa nitageny ato ny le page tsy zany, de midira anareo amin'ny page-ny ao, sinon miresaha aminay ihany koa de manana chance ndre raha voavaliko. De misy misy huile miracle. Miracle de natokana ho an'ny papa sauce na tonton sola. De solasola regny. Ya, anao tonton tsy sola e. Fa ny fitadiavanao vola no nampasola. De izy ty mampaniry volo sola. Tena le sola kôlakôla malama. Ya, mampaniry volo sola na misy alopécie na pelade a, na olona efa tratra calvitie a, mbola maniry ty menaka anay ty, zany Mba mampamiracle omeo azy. numéro nazahoana anareo fa zay ty La Réunion. Ah, mbola posteko eto ihany koa aka sary amin'ity produit ty Black Nadia. a. De posteko eto de omeko ny adresse complet et tout. Azahoana. Afaka mandefa any ivelany ve hono nareo? Ie, misy revendeur zay. Ia. Zay hoe tsy nandehanako aty amin'ity toerana aty androany tena hoe liana be ahy satria misy namako Mama Red zao sola be ny lohan'io teo. Sola be lohan'ny Mama Red teo de nampiasa an'io de nialava ny volony. Lasa lava sady matevina. Fa ny amin'ny Mama Red teo tena malalaka be ny tapokeviny teo. Ya, satria ny alopécie. Ia. Miasa saina be kiala. Asala. De zay ny asa le huile miracle mampaniry ny volo sola. Ah. Volo tratra ny alopécie. Ya, na volo pelade, sola mbola na mainty, calvitie. mbola maniry ka. Mbola maniry, mbola maniry. Ay miandry anahy nareo amin'ny avatoro. Efa any ny feoko fa nalefako any. Misy hira tsara be zay ao, misy feoko efa nalefako amin'ny avatoro ao. Ho avy eo rehefa avy eo zany de hélicoptère. Za koa mila adresse fa mila. Ok neny a. Aka sary amity aho de posteko zay. De mbola aka sary mihitsy aho a. Devant ty toerana ty sinon ho anareo eto Tamatave. Za kosa aloha efa mitondra cadeau moa. Reto zao nenao. Mamanao manko mba mandraisa. Occupé hoy izy io. Ito zany i Valérie sao dia manana fitenenana kely. Bah, bonjour. Résumé zegny amle produit e. Misy karazany misy masque zao ty a. Masque à base de lait de coco, beurre de karité, beurre de cacao, huile essentielle, huile végétale de vitamine E. Aloha manasa volo de alogna amin'ny volo 15 minutes 30 minutes karaha igny de kobagnina. Izy ty nourrissant sady hydratant, volo maimaigny, volo tsy Azafady de Valérie, mahazo mba vakio raha ataon'ny Fayonne Armada pire i. Aza mamaky any. Ia, volovolon-draha jiaby afaka ampanirina izy ty. Zegny volovolo tianao ampanirina aminao agny. De crème coiffante miaraka amin'ny huile miracle. Ty tegna tian'olo aminay akato. Crème coiffante a, de huile miracle. Ity huile miracle ty a, spécial ho an'ny volo sola sy miongotra. Plus précisément izy, ino ma izy ty? Fagnanovana massage crânien 5 minutes par jour à base de clou de girofle, gingembre, huile d'olive de vitamine E. Potserinao amin'ny lohanao karaha izy de masenao amin'ny hodi-dohanao am'le partie le tsy maniry tianao ampanirina, ohatra hoe a devant ke zao lalana bebière regny le sola be jusqu'à ty igny de potserina amity de masegny, na hoe misy pelade, alopécie, de potserina ity imasegna ananjy. De crème coiffante ty ndraikany multifonction, ma multifonction ananjy marobe raha agnatiny e, afaka ataonao, afaka hoentinao mitaly, afaka ampanirinao volo sady volo tapatapaka, volo simban'ny lissage, simban'ny loko, simban'ny fer, na magniry te hagnano retour naturel, ohatra hoe simbana lissage de hoe hiverina curly volo, de ity magnampy be amy resaka fagnanovana retour naturel. De resaka curly, curly ty leave-in curl izy ty, nagnanovana curl ananjy, spécial activateur de boucle sady mi-activer boucle no maintenir boucle ela be, madigny jusqu'à une semaine anao mampiasa an'ity, une Ah semaine, oui? 2 semaines boucle anao. Ny anao zao izy e? Ia, ty nany ny natao koa ty nampiasaina. Tsy miova mihitsy hatramin'ny Tsy mahita miova tena. Io mbola randranetro ma sady mbola sady mangilatra be ity ampiasaigna ananjy, juste kely fo volo legna sasagna ampiasaigna ananjy, anao manasa volo igny, fafanao tsara amy serviette le izy humide fa tsy izy maigna, de mangala anao ohatra amy crème coiffante omezanao brillance ny volonao, de va vita crème coiffante, non, izy vita masque voakobagna, de mangala crème coiffante anao ataonao amy volonao, de bakeo anao mangala kely karaha igny, isaoranao karaha igny, de mangala anao ohatra hoe brosse Denman curly karaha na ataonao amy tagnana, mety daholy karahan'zay raha de ajanonao ake maigna, na ataonao diffuseur izy na séché à l'air naturel zay fo. Zany produit nay spécialité nay avelogno Tamatave zegny, resaka produit naturel ho an'ny volo. Position misy anay akaiky ny poste ambony madinika, poste ambony madinika en face bar conteneur, ambadikany quincaillerie Noro, misy quincaillerie Noro a, de juste ambadikany quincaillerie Noro io misy any VL Moda. Raha misy problème ana randrana zegny anareo de aminay akato solution, de afaka mitsidika ny page VL Moda fa mentionné amin'ny publication ny Mama Blindé koa, de Makasasa miditra anareo de zao tonga de Zay le vadin'olo niady taminay ka tsy olo miady aminahy moa le magnala baraka voloko ty. Fa misy solution. Fa nahitana solution ndraiky, de mbola anao vidéo koa za, anao vidéo fampiasana anazy rehefa aveo, de ho hitanareo, de ho hitanareo koa zany voloko hoe io ny tena volo Black na dia mivoria nareo amin'ny 8 alina eo nareo zany mahita ny voloko en direct a, hoe io ny tena volony Black, fa anomboka ampiasa anazy mihitsy za io satria tena resy lahatra za. Black mety ho vavy ia zay. De coucou, de bisous nareo rehetrarehetra, fa posteko eto ty a, de apetrako eto ny adresse, ny contact et tout ho anareo rehetrarehetra ny ivelany any. Aza manasa, afaka mandefa any ivelany zay, surtout nareo amy Comore, Mayotte eo somary mongomongo volo regny, ohatra nareo La Réunion jiaby, na Paris na a France, tout tout tout, afaka manao mandefa ry zareo. Ka ny any Black Nadia le tanjana de mifampizara zay mahasoa eto foana.